Fa nitondran'ny minisitra misahana ny indostria fanamarihana kosa ny mahakasika ireo orinasa mpanao siramamy eto amintsika. Taorian'ny fihaonan'izay minisitra izay, Andriamatoa Jules Etienne, tamin'ireo mpandraharaha eo anivon'ny JPM ny zoma lasa teo. Manolana daholo ange io, fa zany hoe orinasa marary daholo ange ny orinasa tsara ny fanarana zay ange un mois zay amin'ny ministère. Dia efa niteneniko tamin'ny namantsika rehetrarehetra hoe zao a dia dokotera tsy maintsy manadiady vao mahafantatra ny olana ary zay vao afaka mamany ny olana. Ka teneniko zany tamin'ny Sicoma tany Siranala, misy olana amin'ny mpampiasa sy ny mpiasa efa voavaha zay, fa ny amin'ny Sirama sy reo pêcherie moa zany sy maintsy anontanianareo any amin'ny ministère ny pêche zay. Fa ny ahy zany amin'ny Sirama zay, iny ny organisme rattaché aty aminay Sirama zao, dia mijery zay hoe mbola tohizana ve location gérance zay misy amin'ireo Ambilobe sy Namaky, dia ny any Brickaville sy iza ty moa ny any Nosy Be, dia mbola jerevana hoe iza ny tokony handray azy eo, fa efa misy maromaro ny olona handray anazy ireo, fa dia mbola eo ampandiniana azy.